Mitombatra ny isan'ireo olona marary noho ny aretina azo avy amin'ny fahalotondrivotra araka ny fanazavany ministeran'ny fahasalamana. Tsikaritra fa mitomboatra ny isan'ireo olona voan'ny aretin'ny avokavoka sy ny sohika eny anivon'ny hôpitaly Mpanjakana, hoy Dr Laetitia Lydia Yasmine, sekretera jeneraly eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka, androany alakamisy nandritra ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny andro maneran-tany ho an'ny fahasalamana. Raha toa ka 7,970 sy alina sira hetsy izany ny taona 5,4 dia efa tafiakatra 2,50 sy 7,4 alina sira hetsy ny taona 2,20 araka ny fanadihadiana dia ny 7,7 sy 4,4 etsy amin'ireo no maty vokatry ny aretina azo avy amin'ny fahaloton'ny rivotra ka ny 400 amin'izay dia maty vokatry ny fandotona amin'ny fira mainty. Miantso ny mponina sy ny sehatra tsy miankina mba handray andraikitra amin'ny ady atao amin'ny fiarovana ny tontolo iainana araka izany ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Mahery ny 4,4 alina sira hetsy isa-taona no namoy ny ainy noho ny fifohana na fandraisana zava-mahadomelona toy ny sigara aty Afrika araka ny tatitry ny fikambanam-be iraisam-pirenena momba ny fahasalamana na ny OMS. Ambony kokoa izany tany fianaky ny aretina azo avy amin'ny zava-mahadomelona izany ho an'ny lehilahy raha ny eto Madagasikara manokana no resaina. Tamin'ny taona 2012 dia 7,7 ny taha ho an'ny lehilahy raha toa ka manodidina ny 4,7 ho an'ny vehivavy. Tamin'ny volana Mey 2020 dia eo amin'ny olona 5 tapitrisa eo no maty maneran-tany noho ny fifohana zava-mahadomelona hoy hatrany OMS. Anisan'ny antony voalohany mahatonga ny homamiada ny avokavoka ny fifohana sigara, ankoatra ny koadavareny mety hanome hevahana ny aretin'ny taovam-pisefoana ihany koa ny sigara. Nanambaran'ny fiangan'ny Maki latsaky ny 20 taona ho an'ny Kenya hiatrika ny amboaran'ny Bartes ny Federasiona Malagasy ny rugby androany alakamisy. Tamin'ny 5:00 teo izy ireo no niainga raha nanambaran'ny Marcel Rakotomalala filohan'izy ireo. Mbola tsy misy mohatreto ny sidina mivantana makanana Nairobi ka hijanona atory ao Maurice izy ireo anio alina ary noho ny di ho an'ny Kenya raha ampidisoma. Ny 7 hatramin'ny 17 aprily izao no anatanterahana ny fifaninanana. Ankoatra ny Madagasikara dia andray anjara amin'ny fifaninanana ihany koa i Namibia, Zambia, Uganda, Kenya, Tunisie, Côte d'Ivoire ary Zimbabwe. Ny alarobia moa no nantanteraka fanazarantena farany teto Madagasikara ny Maki U20. Matoky tena tanteraka izy ireo amin'ny fiatrehana ny fifaninanana araka ny nambaran'ny kapiteny Arifetra Randriamanantena.